ampifaliana ry avina malalo no zontsika miona toy zao ndray iara iainy ten'Andriamanitra sika ary andray sakafo panamofony anome ny tompo atsika amitiany io ty. Ao aminareo zay voantso an' Jesosy Kristy maran'Andriamanitra sady voantso no masina. Ao aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Alakamisy 20 Mey 2020 majinatsika revitra hoe miaso ao mino ny fanamasina. Andeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra no arsero antsika, mpamonjy no azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany tsy ataontsika na dia ho levona aza ny tany, na mifindra ao anaty ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondrona sy misamboaravoara aza ny onjany, ka mahiorohoro ny tendrombohitra no fisafokany. Amen. Na mi
hivavaka isika. Ry Andriamanitra be famindram-po, misaotra anao zay fa ny fahasoavanao natoy zao anay, ka afaka mivelona amin'ny teninao sy ny finoana anao zay. Mitera anao zay tomponao zany eny mankalaza me voninahitra anao, fa mendrika anao tompona izany. Tompo, mpanotsy zay, mamindrafo amin'ny ary-mamelany erikay, finoa ny fahadisoanay, finoa ny fanahy masina zay, andraisanay ny teninao, ka hiasa mahery aty anatinay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay, mivavahanay. Amen. Ny finainao antsika amin'ny teny ravina malala to hitanao amin'ny bokin'ny Jeremia. Jeremia 7:1-5 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Fa hoy izy, raha misy lehilahy misoabady, ary efa niala vehivavy ka vadin'olon-kafa, moa mahazo verina amin'iray vara lehilahy. Tsy aloto tokoa va izany tany izany? Fa ianao dia efa nijangajanga tamin'ny sakaiza maro, ka moa azo miverina amiko fa ianao, o Jehova. Andrandrao amin'ny fitendrombohitra mangadiady ny masonao, ka jereo, taiza no tsy nandrin'ny olona taminao. Teny an-dalambe no niandrasanao azy toy ny arabo ho aninefitra, ary fijangajanganao sy ny faratsianao nantotonao ny tany, ka dia voasakana ny olana mivatravatra, sady tsy tonga ny faraorana, ary ny handrinao dia handry ny vehivavy-janga, ka tsy manan-kenatra. Moa tsy hitaraina amiko fa ianao amin'izao sisy zao hoe, ry raiko, ianao no mahazatra atro ny fony ambola tanora. Ho tezitra mandrakizay va izy? Hitahiry fahatezerana hatramin'ny farany va izy? Indro efa niteny toy izany ianao, nefa nanao izay ratsy ihany ka nahatanteraka izany. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho anao an-trano ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy ilay velona mandrakizay. Nofinaina vakina tamintsika teo Jeremia 7:1-5, tantara milaza ny fivadihan'ny zanak'Israely mita amin'ny tsy fiovan'ny fitiavan'Andriamanitra. Ny fahotana eo anatrehan'Andriamanitra, ny fivadiana aminy. Ny fivadiana aminy. Amin'ny tain'Andriamanitra amin'ny vehivavy-janga nandaony vady ny zanak'Israely eto. Izany no endriky ny fialan'ny zanak'Israely tamin'ny fanomponan'Andriamanitra sy nanompon'ny Andriamanitra maro hafa. Ambaran'Andriamanitra fa fahotana zany, ary maloto sy manameloka azy izy ireo anatrehan'Andriamanitra, satria dia manambara ny fisarahana sy ny fanapahana fifandraisana aminy. Alan'Andriamanitra tokoa ny fanompo-tsampy sy fananana Andriamanitra hafa akoatra azy. Mahatonga ny fahatezerany sy ny famaizana zany. Eto dia tonga maina ny tany noho ny fisakanan'Andriamanitra ny olana tokony ho azy ireo ho valon'ny fahotany eo anatrehan'Andriamanitra. Malahelo tokoa Andriamanitra rehefa misaraka aminy isika ary azo ny kapohana mba ho fananarana. Ny fahotana eo anatrehan'Andriamanitra, ny fiatsaram-belatsia. Fiatsaram-belatsia. Men'Andriamanitra tsy melohan'ny zanak'Israely satria miatsara velatsia aminy. Ary koa milaza azy ho tsy tokony hitahiry fahatezerana satria izy nefa nahazatra azy ireo. Ny mampalahelo ravana malala dia mitaraina, famonjena sy famindram-po ary fahamelan-keloka izy ireo, kanefa ny fahotany dia tohizany ihany. Ary zany ilay fiatsaram-belatsia alan'Andriamanitra. Tsy avy eo amin'ny fo tia hiala amin'ny fahotany ilay fangatana famindram-po, fa atendromolotra fotsiny ihany, ka tohizana ihany ny fihodinana amin'Andriamanitra. Haran'Andriamanitra nefa ny fampirafesana azy, araka ny voalaza hoe aza manan'Andriamanitra fa izao ihany. Aoka isika ry havana, tsy hatsara velatsia amin'ny fanomponan'Andriamanitra ary tsy hivadika aminy koa. Saina, raisy zany dia an'Andriamanitra ireo voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, saotra no nofinainany meno anay izay milaza ny fahotana anatrehan'Andriamanitra dia ny fivadihana aminao sy ny fiatsaram-belatsia. Tompo, vavaka aminao izay ho any asa fanomponana ny indrenao ny tsiraray ho amin'izany, mba efa be amin'ny asa ny antsonao, hanana faharetana sy fiaretana amin'izany. Andeha amin'ny fotosotra koa ka hijoro vavolombelonao amin'ny fahazotoana sy ny fotoana rehetra, anehoana ny voninahitra ka hiasa fanahy masina tokoa. Sy trano tompo ireo marary mila mivavakay. Tompo, amparezo ireo manamanjo
toandro marisikola sahirana hitahianao ny fiazaka zanay rehetra da io ny firenenay ny vavakay dia teo aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay nampiandranay ny vavaka manao hoe rainay eo izay ny an-danitra ao masinany ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mihony an'izy anona sahaza ao anay ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary azo mitonanay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay amen. Raisa finoana riavina malala ny tsodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona faoka ny fihavana sy fonamba fisaorana no entinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny fiadan'Andriamanitra sy metry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Dia an'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.